Ampitomboina ho aminareo hatrany ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Andeha hivavaka isika ry havana. Misaotra Anao mandrakariva izay Tompo ô amin'ny fitondranao ny fiainanay. Dia isaoranay na dia izay heverinay ho ratsy sy manahirana ary, satria amin'ireny dia tsy mahafoy anay Ianao ry Jesoa Kristy, fa miaraka aminao mandrakariva. Dia misaotra indrindra Tompo ô fa manana ny ho avy sy ny fanantenana tsara izay eo anatrehanao, ry Jeso Kristy Tomponay. Amin'ny anaranao anaovanay an'izany vavaka izany. Amena. Iray amin'izay fandresen'Andriamanitra ry havako ary fandresen'ny vahoakany no hitantsika ao amin'ny Tantara faharoa toko faha-20. Voalazan'ny Soratra Masina mantsy fa nila ady tamin'ny firenen'i Joda ny olona marobe, dia voalaza ao ny amin'ny Moabita, ny Amonita, sy ny sisa. Tena maro be mihitsy. Raha ampitahaina amin'ny firenen'i Joda izay nanana ny mpanjakan'i Josafata tamin'izany dia tsinontsinona akory ry havana raha isaina satria tonga amin'ilay fiteny hoe be no vitsy. Tena maro be ireo fahavalony ireo. Dia hita ato amin'ny soratra masina fa natahotra Josafata ka ireto ry havana misy atao hoe dingana na koa hoe izay nataony izay tsara mba ho ianarantsika koa raha Tojo ady samy hafa isika fa mitondra ny fandresena izany. Voalohany indrindra dia niantso vavaka sy fifadian-kanina aloha izy ho an'ny firenena iray manontolo. Tsy tonga dia handeha hiady fa tena vavaka satria ny vavaka sy fifadian-kanina koa dia endriky fibebahana izany. Tsy mendrika isika fa manana izay fahalemena sy ota eo anatrehan'Andriamanitra ary koa indrindra indrindra Zava-dehibe ny fahitantsika indray koa fa amin'ny zavatra tahaka an'izao dia tsy maintsy mitodika amin'Andriamanitra aloha fa tsy mitodika amin'ny tafika satria Andriamanitra no loharanon'ny fandresena sy ny famonjena rehetra. Faharoa, ny mpanjaka Josafata mihitsy no nitsangana teo anatrehan'ny vahoaka tao an-kianjan'ny tempoly tao amin'ny fiangonana izany ka nivavaka, nangataka tamin'Andriamanitra izy, ary ny Soratra Masina dia milaza hoe Izy, Andriamanitra, no andrendrahin'ny mason'ny vahoakany rehetra. Fahatelo, ny adin'ny vahoakany dia andrin'Andriamanitra ka nanindry mpihira ny Joda ho eo am-bavahady, ary dia nasian'Andriamanitra otrika dia resy ireo. Ary tsy izany ihany, fa na dia any am-bavahady tahaka an'izany aza dia nifandringana koa ireo fahavalon'Andriamanitra ireo dia fandresena miezinezina ry havana no azon'ireto firenen'i Joda ireto. Eto dia misy lesona tsoahana ihany koa, araka ny nambarako teo am-piandohana hoe raha hiatrika ady dia aleo mivavaka aloha izay vao mandeha. Ary eto koa izany dia misy lesona tsara tsoahana faharoa satria izao, tsy takatry ny saina, tsy araka izay neritreretina, ny fomba nentin'Andriamanitra nandresy ny fahavalo satria izao, rehefa nihira ireo mpihira tany am-bavahady ireo dia teo no nirotsaka Andriamanitra. Nirotsaka Andriamanitra mba hiady ho an'ny vahoakany. Ary dia io hitantsika teo izay teo hoe nifandringana izy ireo. Mety tsy hoeritreretinao mihitsy ny fomba ataon'Andriamanitra fa izay koa no maha Andriamanitra azy ry havana, entina mampandresy anao. Ary indrindra indrindra, ho anà koa izany ny lesona anankiray fahatelo izay tsara tsoahana eto dia izao, raha miatrika ady ianao aza dia milofika foana fa manaova koa hira fiderana fa ireny koa dia efa fandresena izany. Ry havana, rehefa nandresy tahaka an'izany ary ny vahoakany dia izao voalazan'ny tantara faharoa, toko faha-20, andininy faha-29 ka hatramin'ny faha-30, ndeha vakiana amin'ny anaran'i Jesoa. Ary ny fahatahoran'Andriamanitra nahazo ny fanjakana rehetra manodidina, nony efa reny fa Jehovah no niady tamin'ny fahavalon'ny Israely. Ary nandry fahizay ny fanjakan'i Josafata, fa nomen'Andriamanitra fiadanana tamin'ny manodidina izy. Amena. Izany ry havana ny fandresen'Andriamanitra. Izany no fandreseny ny vahoakany. Rehefa misy matoky azy dia irariana koa ianao mba handresy, handresy mandrakariva ry havako a, amin'ny ady. Fa ianaro ireo nataony Josafata ireo. Aza tonga dia miady aloha fa mivavaha. Dia tena mivavaha mafy dia atoron'Andriamanitra anao izay atao ary Izy mihitsy no mampandresy. Amen. Ndeha hivavaka isika. Misaotra indrindra Tompo fa Manana Anao izay Andriamanitra, Rain'i Jesoa Kristy Tomponay, izay mpiady mahery ary. indrindra mandresy ny fahavalonay rehetra. Dia misaotra indrindra Tompo. Amen. Ho aminareo ry havako an, fiadanan'i Jesoa. Amen.